Olona manodidina ny roanjato isa, izay nahitana filohana antoko, syndikalista, olom-bovidy, fiaramonim-pirenena, olon-tsotra ary mpahalalana, no tonga nandray anjara tamin'ny fikaonan-doha, izay nikarakarainy ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM, ny alakamisy 10 aogositra lasa teo teny Belera. Izay ny tena mahafinaritra eto izany anontaninao, ato tao aloha ilay toko politika izay tsy nitovy hevitra tamiko taloha ary, dia mahazava be mihitsy resaka resahana hoe alôry e. Le asoin'ny vahoaka malagasy izay tena ilainy ny tadiavintsika fa izay le endrika ilay olona nasosotra anao taloha dia miresaka satria rasa mametraka manana izay fanatrehteny izay fandeferana izay tsy zavatra mandeha eto misy fandeferana misy fanatrehtena fa raha ny ampiko ianao rery milaza mahavita nyity rehetrehetra ity dia ataonyloha atao very no amafisin'ny filoha nasionalin'ny RMDM Marc Ravalomanana Trandy fasahirana ny firenena ary ao anatin'ny krizy tanteraka amin'izao fotoana izao. Ilaina noho izany ny fikaonan-doha miaraka mba hanavotana ny firenena. Ny zava-dehibe aloha dia ny ananana fahasahiana sy inisiativa na le hevitra ny tsiry tao anaty hoe nda hanao an'izao tsika ao anatin'ny toedra raha misy eta firenena. Ka na dia sarotra ary na nytanterahana azy a dia fahasahiana anao andrisy aloha zavatra lehibe. Dia misaotra an'Andriamanitra fa tonga daholo ny olona izao feno. Le efitra izay nomanina dia rehefa felanandreo efitra dia nomanina reo a dia mino azy ao any ambony ny mpanao politika dia hoy izy izy ny mpanao politika izahay a dia natao mihitsy zay asahirana anay afebolana iny satria amin'izao état d'urgence nandrisinyrehefabolana tapaka fa tao ndiany hoe tapaka tapaka izany tsisy tsony fotsy dia noho izany a zao natonga anay sisy dia natao mihitsy a zay na koa ny sasany tamin'izy zao gadraina na ampitahorina dia matavatra tsisy tsony le atoko politika izany efa manomboka amin'ny tsisy tsony dia anjaka an'izay ny eta autoritaire rehefa aveo na mankany amin'ny lalan'ny fanjakana tsirefesy mandidy enina ireo vomiera tao anatin'ity fikaonan-doha ity ny fahasalamana ny politika ny lalàna ny serasera ny sosialy ary ny toekarena tsy ampahoana vitsika ireo mpizaika namosaka ny marary ary nitondra ny sosikeviny avy eo firaikitana ntsoatra avy amin'ny voamerany fahasalamana rehefa nidiniana dia misy lesoka fandraisana an-tanana tsy araka ny teniny filohan'ny repoblika teo izany dia asokajiana eo amin'ny fitiliana sy eo amin'ny fandraisana ny marary tsirairay eo amin'ny fitiliana tsy ampy ny fitaovana ahafahan'ny olona manao fitiliana toy ny PCR TODR ny TODR test d'orientation de diagnostic rapide TDR ny sérologie dia madiso tanteraka ny fandraisana andraikitra an-tanana amin'ny fitsaboana eo fandraisana tanana amin'ny marary ilaina fananana concentrateur d'oxygène concentrateur d'oxygène mety atratra 20 minutes à la minute à 95% farafaratsiny ny taux de concentration ny oxygène vocaux zany hoe zany a tsy le oxygène kely concentrateur kely karekare kely usage personnel na cabinet kely reny a fa mba an'ny hôpitaly conçu amin'ny hôpitaly a concentrateur d'oxygène 10 litres zany ny ilaina io a andraisana ny olona voan'ny insuffisance respiratoire sévère ka dia mila miaraka amin'ny lunette zany ary tsy maintsy homanina ihany koa ny fisian'ny lit d'hôpital fa tsy fandriana fanaovana dortoir akory no ilaina fa lit d'hôpital inona mahasamihafa azy lit d'hôpital mety ampidirina ny lohany mety akarina ny lohany fa tsy anovery ohatra ko olona mavesabesaka akory a no mipetraka eo fehany zany oka ny fitsaboana no amaritra ny politika fa tsy ny politika akory ny mandidi ny fitsaboana voaina ny aino aman-jery rehetra faharoa homena tsara fitenenanao amin'ny aino aman-jery mpanjakana ny ankilafy rehetra na ny olom-bofidy na ny olon-tsotra na vahoaka atao hoe vahoaka madinika aza avela iteny ny olona rehetra tsy ankanavaka fa tsy izay metimety rery eto amin'n'ity firenena ity ihany toy izy na ny miara-miampita izay tsy momba ny fitondrana tsy gadaina amin'ny heviny ny vahoaka malagasy
indrindra indrindra sy ny mpanao gazety. Sokafana ny kianjan'ny demokrasia mba hahafahan'ny rehetra maneho hevitra fa tsidihazana na tampenam-bavana dia eo aza ny kasiposa. Aseho ireny zavatra rehetra misy eny amin'ny fokontany ireny ary alefa amin'ny hainao manjery. Tokony hampahafantarina ny vahoaka malagasy rehetra ny code de la communication. Vaovao matotra, voapirofo sady marina ary voafehy no omena ny vahoaka fa tsy izay metimety amiko sy ny fihevitro na ny fisainako. Zo ny vahoaka malagasy tsirairay avy no mahazo vaovao marina sy maneho izany amin'ny fitaovan-tserasera rehetra fa kosa voafehy ny lalàna iraisana. Tsy misy azo antenaina intsony a amin'n'ity fitondrana misy a eto ity. Maro ny fampanantenana izay nentiny izany fitondrana izany a, kanefa dia tsy misy tanteraka izany fampanantenana sy atao hoe fampanofisana ny vahoaka malagasy izany. Faharoa, mila miray hevitra isika mpanohitra mba ho feo ray no imbona antsika mianakavy. Fahatelo, mila ajoro atreny fotony ny rafitra RMDM. Fahaefatra, mila manao asa na action avetrany isika aorianan'izao fitsaonandoha tanterahana teto pionera izao. Ary ny fahadimy farany dia tatriana hatrany ny marina sy ny mangarahara amin'ny fitantanan-draharaha indrindra amin'ny sehatra ara-bola amin'izao fiatrehana ny COVID-19 izao eto Madagasikara. Momba zaho be dia be ilay resaka lalam-panorenana izay tsy mifanentana amintsika amin'izao fotoana izao, tokony misy fanovana ny lalam-panorenana. Izay no mahombelitany voalohany. Ny faharoa, fanavoazana ny lalàna fehizoro mikasiko ny atcours de justice 2014-2043 voalazako teny. Rehefa vita zany rehetra zany, fanenjehana ny filoham-pirenena anivon'ny atcours de justice sy ny ACC navonjona. Fanovana tanteraka ny système judiciaire eto amintsika, nany ny rafim-pitsarana zany mba hifanaraka amin'ny zava-misy eto Madagasikara ary mba hialan'ny fitsabahan'ny mpanatanteraka amin'ny asan'ny fitsarana. Manao antso avo ho amin'ny fametrahana sy fampatoavana drafitra matipaika iarana mikasika ny fandrafetana sy fampiroboroboana ny paikady, ny fitantarana sy fandindrana ny fizarana ireo fanampiana sy tosika ara-tsosialy. Ka faharoa, ny mangarahara eo amin'ny fitantanana ny famatsiam-bola avy any ivelany, ny fanampiana ara-tsosialy sy ny fijerevana ny masotsivana ho an'ireo izay tena tokony ahazo izany fanampiana izany. Teboka fahatelo, tsy mankasitraka ny fanavakavahana sy ny tsy fitoviana eo amin'ny fizarana ireo tosika ara-tsosialy. Teboka fahaefatra, manameloka ny fampiasana ho fitaovana politika ny fitantanana ny ady amin'ny coronavirus, indrindra indrindra ny fizarana ireo fanampiana ho an'ny tena sahirana, satria marihana fa avy amin'ny mpiara-miombonampoka avy any ivelany sy ny mpamatsy vola avy any ivelany ireo fanampiana ireo tsy avy amin'ny antoko politika eto an-toerana akory, ary ny malagasy tsirairay avy dia amerina ireo vola ireo. Teboka fadimy, tokony tsy asiana fanavaka vana ny malagasy rehetra tsy akanavaka izay efa nino 5/7 faingo 7 no marefo. Teboka fahaenina, tokony maimaim-poana ny famatsiana herinaratra sy ny rano mandritra izao fiiboana izao. Teboka fahafito, mila atao mangarahara ny vahoaka ny fitantanana ny fanampiana. Teboka fahavalo, entanina ireo mpanam-bola eto an-toerana amin'ny fifanampiana ireo mpiara-belona arak'izay tratrany. Teboka fahasivy, tsy tokony hafangaro ny asa sosialy sy ny politika. Teboka fahafolo, jerena manokana ireo faritra sy toerana izay hita fa tena marefo ara-pivelomana. Teboka faharaika ambin'ny folo,
omena tosika manokana ny tantsaha teboka fahaboby folo mila famatsiam-bola ny RNDM anaovany asa sosialy tsy maintsy ampiarina ny fandrenana ifotony ny rafitra hitantanana ny toekarena sy ny firenena ny fahaizana mametraka ny vision tena mifanaraka amin'ny tena tanjona ho an'ny vahoaka malagasy no tanjona tsy rari ny manjo ny malagasy amin'izao fotoana izao ny volamena malagasy dia tokony atao reserva ao amin'ny banky centrale mba hampatanjaka ny vola malagasy fa tsy refesina ny vola vahiny foana ny vola malagasy euro dolara sy ny sisa io tsy mety tsony io faharoa tokony atao ny fifehezana sy ny fanodinana ireo eto antoerana ireo harena maro eto madagasikara fahatelo tsy maintsy apetraka ny politika famoronana asa mahomby eto madagasikara satria 80% ny malagasy dia tantsaha sy ao anatin'ny secteur primaire dia tsy maintsy atao ny fampiroboroboana ny fambolena sy ny fiompiana zany hoe fambolem-bary sy ny sisa sy ny sisa io mécanisation ny agriculture fantatra fa maro ny engin mahavita hektara maro anatin'ny adindray olona ray ihany mitondra azy fa tsy azo ampidiny eto amintsika zany ny lalàna no tsy mety mba ho ampy any malagasy fa tsy hovoatery hanafatra vary foana isika satria ireo akaiky ny mpitondra sy nanampy azy tamin'ny fotoana ny lany azy no mahazo ny marché sy tombontsoa manokana amin'izany fahadimy tsy maintsy atsangana ny banky na ireo banky ho an'ny fampandrosoana tsy ampidirina ao anaty lalàm-pandrenana koa ireo toromarika sy lalàna mikasika ny toekarena zay mbola tsy misy mandrakiti androany naravina oloha hevitra iray ireo tapaka ary navadika ho tondro zotra azo tanterahina ny fikaona andoam-pirenena ny mpanohitra mampatsiahy ny andininy fahafolo ao amin'ny lalàm-panorenana ny fahalalàna maneho hevitra sy ny teny ny fahalalàna eo amin'ny fifandraisana ny fahalalàna manao gazety ny fahalalàna hiditra amin'ny fikambanana na hanorona fikambanana ny fahalalàna hivory malalaka ny fahalalàna mivezivezy ny fahalalàna amin'ny fieritreretana sy amin'ny finoana dia samy antoana ho an'ny rehetra ary tsy azo ferana raha tsy hoe ho fanajana ny fahalalàna sy ny zoiny hafa mampatsiahy ny andininy fahaefatra ambin'ny folo fehitsoratra fahadimy ao amin'ny lalàm-panorenana ny lalàm-panorenana no miantoka ny zo hijoro mpanohitra amin'ny fomba demokratika manamafy ny fijoroanay amin'ny fandraisana anjara miady amin'ny fianaky ny valana aretina COVID-19 eto Madagasikara ho fiarovana ny tombontsoan'ny fahasalamany vahoaka malagasy manambara ampahibe maso ny fandraisanay amin'zaikitra eo amin'ny ady amin'ny valana aretina coronavirus izay hiarahana amin'ny vahoaka malagasy tsy ankanavana ka atao ao anatin'ny firaisankina firenena mahatsapa ny fiakarany isan'ny olona voan'ny coronavirus amin'ny faritra raika ambyroapolo amroa ambyroapolo eto amin'ny firenena sy ny fitombonany isan'ireo olona maty noho ny aretina mahatsapa ny tsy fahaiza mitarika ny mpitondra sy ny tsy fanomezana ohatra amin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana izay ny governemanta ihany no nametraka izany nandritry ny fizarana ireo fanampiny ara-sosialy
natao an'ny vahoaka malagasy. Eo ihany koa ny tsy fahaizana mitondra ny tantana sy mandrindra ireo fizarana fanampiana ireo. Maneho ny aiainy amin'ny fampidirana politika be loatra eo amin'ny fitantanana ny krizy ara-pahasalamana ity ary ny tsy fanomezan-toerana ny ministera ny fahasalamana izay tokony anomezan-danja ny teknisiana sy ny mpiandraikitra voalohany ara-pahasalamana amin'izao ady izao. Mankahery sy misaotra amin'ny ezaka rehetra ataon'ireo mpiasa amin'ny fahasalamana eo anatrehan'izao ady lehibe izao, na dia eo aza ny olana sedrain'izy ireo ara-piofanana, ara-pitaovana sy ara-bola. Sahirana amin'ny fitotongalan'ny toekareny sy ny sosialy malagasy arahina ny fizorana any ny fipoahana ara-tsosialy nohon'ny fahasahiranana mialalina. Ny ankamaroan'ny tokantrano dia tsy manana fahafahana mamely tena intsony noho ny vokatry ny fepetra ara-pahasalamana ny raisin'ny governemanta indritra nandritry ny fibony. Maneho ny fanahidy amin'ny fahampiny ireo fepetra amin'ny tsy fahampiny ireo fepetra fanohanana ara-tsosialy ny vahoaka amin'ny fanapahan-kevitra ny mpanatanteraka ary koa ny fanavaka havana amin'ny fizarana ireny fanampiana isambotsikajiny ireny amin'ny tokantrano marefo. Maneho ny aiainy miamahatra hatrany vahoaka malagasy ary mitombo aingana mitahany ireo tsy anasa. Ny mpitondra nefa dia tsy mbola manana paikady mahomby hiatrehana izany fitotongana ny fiarikarena izany andavanandro miponina izany. Maneho ny alaheliny amin'ny fikatonan'ireo orinasa maro sy ny fandefasana ireo mpiasa anao somazy teknika, na ihany koa ny fanesorana ireo mpiasa marobe izay mampitombo ny tsy anasa eto Madagasikara. Izany anefa dia tsy misy fepetra ara-tsosialy no raisin'ny fitondrana anampiana ireo mpiasa very asa. Manamarika ny tsy fisiny mangarahary amin'ny fitantanana ara-teknika sy ara-bola ny valana aretina koronavirosy, na dia eo aza ny fiantsoana nataon'ireo mpisehatra politika, sosialy sy toekarena teto amin'ny firenena. Tafetitra amin'izany ny sandan'ireo fanampiana zaraina ary ny masotsivana isafidianana ireo ankohonana misitraka izany. Mampatsiahy ny tsy fisiny fiaraha-miasan'ny governemanta miaraka amin'ireo mpanjarara toekarena ary ny tsy fisiny ny fepetra maika anampiana ireo rehetra tsy miankina ireo. Talanjona amin'ny fanapahan-kevitra mandeha ila no raisin'ny fitondrana sy ireo mpanatanteraka amin'ny tsy ny fampandiniana miaraka tamin'ny sehatra tsy miankina momba na hijafitra fambatosoana vonjy maiky. Toraika izany ny tsy fisiny mangarahara eo amin'ny fanomanana ny paikady nasionaly ho fanarenana ny toekarena ao aorianan'ny COVID-19 ary tsy mankasitraka ny farakadrana sy fanenjehana mpanao politika, mpanao gazety sy olom-pirenena izay maneho hevitra sy mitsikera ny mpitondra amin'ny alalan'ny tambazotra an-tserasera na ny sehatra hafa. Eo anatrehany izany rehetra izany dia manao antso avo mba hananganana komity siantifika izay ivondronan'ireo manam-pahaizana manokana momba ny fahasalamam-bahoaka, ka izany komity izany dia manana ny andraikitra feno amolavolany ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra ho raisiny ary tarika ny ady amin'ny valana aretina eto amin'ny firenena. Manao antso avo amin'ny fanjakana mba hijery indray ny paikady sy ireo fepetra maika ara-toekarena ary ny fampiarana izany miaraka amin'ny sehatra tsy miankina mba hanamora
ny firosoana miadalana amin'ny famerenana ny toekarena. Ireo seham-piariana izay voamafy indrindra nandrehitra ity krizy ity dia tokony atao laharam-pahamehana. Mitaky ny fanomanana ny fitsaon-doha nasionaly maika momba ny fanarenana ara-toekarena ka tsy miandry ny fiafaran'ny ny fotoanany fahamehana ara-pahasalamana akory ny fanampiana ara-tsosialy dia tsy vahaolana maharitra mihitsy. Noho izany, ny RDM sy mpanohitra rehetra dia manameloka ny tsy fisian'ny demokrasia sy ny tsy fanajanany zon'olombelona ary ny tany tsy tandalàna izay nodradradradray ny mpitondra ankehitriny nentiny nangalàna ny fahefana. Manameloka ny fampiasana ny fitsarana sy ny foroanda ho an'ny tombontsoan'ny mpitondra raha mba hanaovana herim-pamoretana. Mitaky tsy misy fepetra ny fanalalàna ny asa fanaovan-gazety sy ny fahafahan'ny mpanohatra maneho hevitra amin'ny ainao manjerym-panjakana. Ao anatin'ny finiavana sy fanajana ireo fehikevitra ireo, ny mpanohitra tsy ankanavaka dia miantso hetsika lehibe aorian'ny fihiboana. Azo lazaina ho naomby ny hetsika voalohany ho fampivondronana ireo mpanohitra misy eto amin'ny firenena iny. Manana herizika hoentina hiatrehana ny hoavy ny mpanohitra manomboka eto amin'ny alalan'ireo tsaokevitra ny vohitra taorian'ny fikaonan-doha. Raha manao tompanezaka amin'ny fanatanterahana dia tsapa fa totosa amin'ny asaka ny sian-davany ny famolavolana izany fikaonan-doha izany, na dia fotoana fohy dia fohy ary no nanatanterahana azy. Ary tsy afenina ihany koa fa na dia betsaka ary ireo endrika sakatsakany teo amin'ny fanatanterahana an'izany dia azo lazaina fa tanteraka amin'ny asaka ny sian-davany. Izany no tanteraka dia noho ny fametrahana ny traikefa nananan'ireo mpikarakara rehetrarehetra, satria ao anatin'izao hamehana ara-pahasalamana zao dia betsaka tokoa ny fepetra tsy maintsy narahana mba anafana natanteraka an'izany mifanaraka amin'ny fepetra araka n'ilay voalazako teo hoe ao anatin'ny hamehana ara-pahasalamana tsika. Ary dia tratra ihany koa ny tanjona napetraka. Misy le fanentanana tamin'ny farany izay nataon'ireo mpitondra teny tao anatin'ny famondronana ny fehikevitra isam-bomera dia ny anomanana ny hetsika lehibe ho tanterahany rotoben'ny mpanohitra sy ireo izay rehetrahetra manana an'izay fomba fijery izay a mikasika ny mitady vaholana fanatanterana ny vaholana entina narenana firenena raha nomboka tapitra tanteraka itya fiboana makasika ny valanaretana COVID-19 ity. Maro ireo mpanao politika nahatsapa fa tsy misy raha manjary eto amin'ny firenena indrindra amin'izao krizy ara-pahasalamana izao. Manana anjara toerana ny mpanohitra amin'ny fanitsinany tsy mety. Amiko izany diso ny olona miteny matetika hoe dia mitsikera fotsiny no ataon'ny mpanohitra. Ny mpanohitra dia natao hitsikera mihitsy, natao hitsikera ny fitantanana ny fanjakana, natao hitsikera amin'izay mety ho fampanantenana, nataon'ny mpitondra izay lany tamin'ny fomba ny kanefa tsy tanteraka. Natao hitsikera fitantanam-bolam-bahoaka, natao hitsikera ny fitantanan-draharaha ankapobenina ny fifandraisana amin'ny firenen-kafana, ny fifandraisana amin'ny mety ho vondrona mpamatsy vola eto amin'ny tany sy ny firenena. Izay no asan'ny mpanohitra. Iara-mahitintsika fa amiko mandritran'izay olan'ny COVID-19 izay a dia tena mipetraka teo amin'ny toerana ny mpanohitra, ny teny ny amin'ny fandanim-bola fahatany, ny teny ny amin'ny sosialy mahoaka izay tsy tandrify ny sasany fa miafana mahazo manao ny asany izany ny mpanohitra, ary izay misorana azy amin'ny toerana izay misy azy amin'izao tsika amin'ny teny izao. Tsy mbola miaina ao anatin'ny kolikoly ny firenena, mbola miaina ao anatin'ny tombontsy manokana, dia mazava ho azy famatahotra mpanohitra ny mpitondra. Fa raha toy ny mpitondra ka mijery sy mitodika mankany amin'izay tombontsoa ambona an'izay ary manao ny asany tena manakaiky ny vahoaka sy andrasany manakasy aminy, dia tsy misy tokony tahotra ho an'ny mpanohitra n'iza n'iza ny tary.
Anisan'ny nodiniana manokana nandritra ity fikaonan-doha nasionaly ny RMDM ity ny resaka lalàna. Isan'ny antony lehibe tsy mahamaro toerana ny firenena iray ny tsy fisiana fitsarana mijoro sy maleo tena. Iankina ny fampandrosoana mantsy izany. Ary io no tokony ho ny adivan'ny olom-pirenena rehetra. Tsy misy firenena anankiray ka tsy miankina amin'izany hoe fitsarana izany a ny mampandroso sy mampiempina an'io firenena io satria ninninina fitondrana atao amin'ny firenena anankiray. Ninninina fahefana ao amin'io firenena io a ataontsika hoe ministera ny rehetrarehetra zany dia amin'izany fitsarana izany no tokony hoe voalohany indrindra hoe mitondra ny tany sy ny firenena satria niza niza manao zavatra tsy mety amin'izany firenena zany dia tsy maintsy mifarana ny fitsarana foana. Ka noho izany a apetako foana ilay izy fa hoe raha ty na androso ny firenena ataovy zay mpandroso sy ampilamina ary anekeny ny vahoaka sy nyretrehetra fa hoe maro ny fitsarana io. Mijoro sy miasa ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara ary manaraka ny tandrom-pahefana voafaritry ny lalam-panorenana. Manome hevitra, manitsy izay tsy mety ataon'ny mpitondra, indrindra moa raha misy fioaram-pefy ataon'ny fitondrana. Tsy bontolo no anatanterahana izany fa tena anatin'ny demokrasia tanteraka. Enim-bolana anie zao lasaky vahoaky, enim-bolana tamin'ny fahafolomasa ny président Ravalomanana niatsy hoe aidio serana tsara fiaramanidiny io ka nidina zao izy tsotr'zao tsika mianakavy. Zay ny fanontaniana voalohany, tsotr' zao io fa matohatr' zao de noho le tandrametaka natao matonga ny malagasy ohatran'ny fiainana. Me mahantra ny malagasy tsisy tsy malala an'izany tompoko lasy tompoko vavy ary tsy misy mipoana ozy tsika nentin'ny fanjakana tena nijerena n'le fahoriany malagasy fa de nijereny fotsiny ny fahoriany malagasy a izy mbola variana amin'ny zavatra detadetaka ny fampisehoana fanaovana propaganda efa tsy fotoana amin'ny propaganda tsony ange zao hoe miandasa amin'ny 2023 tsika nilazaina an'izany hoe miandasa nareo amin'ny 2023 nareo miandasa avy 2023 ho ataon'ny vahoaka mahamay eo nareo. Azafady, ny kirotana any anaty fokontany ialainy tenenina, président Ravalomanana ny tenenina, i pastera ny tenenina, ny olona testa mba tsy amenao hanina zay mahazo varina siso anontaniana ny olona fa marina zany zany ny zavatra mitrany ny sasany mahazo teloko apoka enim-bolana ve ny teloko apoka no azo firy ny isan'ny malagasy ao anaty tokantrano ray farafaratsiny efatsy dingy teloko apoka avoay daholy zay gadrana amin'ny atin'ny politika ahodikodina sady samy mety zay ny tokony atao fa io tsy voatery gadra politika ny eto Madagasikara fa la zay n'olona mangalabary anao efa gadra politika ny anaranao fa zay ny antony namoronana dosie ho anao tsy tokony akentsika zany ary tsy azo averina ntsony zany zany présidanta dodiotsika tsika tsy anao an'izany ntsony tsy mila an'izany tsika fa avelao anjaka eto Madagasikara tanytandalàna ny tany azahoan'ny olona mifampiresaka ny tany anjakan'ny liberté d'expression. Zay zany no zavatra hitifantsika io. Inona moa ny anaratsika mpanohitra? Manohitra zany. Aza misalasala any anaty fokontany, any am-pianarana, any am-piangonana, any anaty bus, ampisehoany mampanohitra anareo amin'ny lafiny demokratika.